De fali atrany miarabatsika any tokantrano manaraka tsitapaka ny TV Plus Madagasikara sady manasantsika ihany koa hanaraka izao fotoana ny fampalambavao izao atramin'ny farany araka izao ahitantsika azy izao moa dia ny tenako sy santatra lantoniriniaina no miaraka aminao amin'nyity alatsinainy fa 7 ny volana febroary 13 sy 2 ity miarabanao santatra. Miarabanao Njaka Andriamahery, miarabatsika rehetra mpanaraka ny fampalalam-baovao indray izay amin'izao alina izao. Tu izao ary ireo lohatenim-baovao tapany voalohany. Mitaky 200 tapitrisa ariary ho takalon'ny famotsorana ireo telo mianadana lanan-keriny. Tao ambona Manarivo, komina Morarano-Krom, ireo mpaka an-keriny. Velotaraina ireo fianakaviana ary mangataka ny fandraisana ndraiky sy ny mpitondra fanjakana amin'ny ijerenina vahaolana amotsorana ny avan'izy ireo izay nataon'ny Jiolahy takalonaina ireto. Trano mandidina ny 20 tafo ao anatin'ny fokontany amin'ny pivolo ambotorano ao amin'ny boriborotany fahefatra eto Antananarivo renivohitra no nahazo filazana fandrodanana raha ny nambaran'ny mponina. Nisy ny vidiny tany nandrenan'izy ireo trano ka mahatonga izao fanalana azy ireo izao raha ny fitarainan'izy ireo. Lohatenim-baovao tapany faharoa, tsy mbola miova ny toerana raisin'i Madagasikara mikasika ny visavisa misy eo amin'ny Rosia sy Ukraine. Hoy ny ministry ny rarambahiny Ibetsila, mitaky ny fametrahana ny fandriampahalemana maneratany Madagasikara. Hoy ny ministry ny rarambahiny Malagasy raha nandray ny masivoan'ny Rosia teny Anosy. Misy ny paikady ny fitondram-panjakana mampifandray ny tambazotra mitondra herinaratra amin'ireo tanàna andrenivohitra samihafa mba sitrahan'ireo tanàna mitokamonina eo anelanelan'ireo tanàn-dehibe ireo. Herinaratra ihany koa laharam-pambiaina ho amin'ny fampandrosoana ny famokarana herinaratra maneran-nosy. Hitantarantsika ny fampalalam-baovao tsy mbola miova ny toerana raisin'i Madagasikara mikasika ny disadisa misy eo amin'ny Rosia sy Ukraine. Hoy ny ministry ny rarambahiny Ibetsila. Mitaky ny fametrahana ny fandriampahalemana maneran-tany Madagasikara hoy ny ministry ny rarambahiny Malagasy raha nandray ny masovoan'ny Rosia teny Anosy androany tolakandro. Sehatra samaro no nisiny fiara-miasa teo amin'ny Madagasikara sy Rosia tao anatin'ny taona mary ary ho amafisina izany. Antony fionana androany tolakandro teo aminy sy masovoan'ny Rosia eto Madagasikara hoy ny ministry ny rarambahiny Malagasy Ivete Sila. Mikasika ny fehikevitra ny lanian'i Madagasikara nisy alakamisy 13 febroary lasa teo taorian'ny fivoriana tsy ara-potoana faraiky ambin'ny folo ny firenena mikambana miompana fangatahana ny fialan'ny tafika Rosiana Ukraine dia nanamafy ny ministry ny rarambahiny Malagasy Ivete Sila fa tsy miova ny toerana raisy Madagasikara ny amin'ny tsy fiantaniana amin'ny atsy sy ny andany amin'ny aroa ary ny amin'ny fitakina ny fandriampahalemana maharitra maneran-tany hoy ny ministry ny rarambahiny Malagasy Ivete Sila. Mafy loatra ny fahasairanana ara-teokarena zakain'ny Malagasy amin'ny fisondrotan'ny vidinentana vokatrio ady ao Ukraine io raha ninambara ministry ny rarambahiny. Nanao fisidihana raha mponga fanajanatra ny ambassaderan'ny Rosia ny Mashuivo dia zavatra roany zay renatao. Voalohany keloha dia le communiqué navoakanay navoaka ny fitondrana mpanjakana Malagasy dia milaza fa tsy niova ny position-n'i Madagasikara, zany hoe tsy miandany amin'ny atsy, tsy miandany amin'ny roa. Zay ny voalohany. Ary iny communiqué iny a dia mba ampivoatra ny zavatra misy ankehitriny a satria ny diplomasia dia jerenay a amin'ny solomaso ny tombontsoan'ny Malagasy ary indrindra ny soiombonana. Ka noho izany dia iny communiqué iny izany dia milaza fa Madagasikara dia mitaky ny fandriampahalemana satria mafy loatra no entiny ny vahoaka Malagasy amin'ny fisondrotam-bidin'ny entana ny angovo sy ny sisa amin'io zava-misy io.
Nambara fifa matata dimampulton na ni tona lasa teo, ni fifa matata na ara diplomatike teo Morosisy Madagasikara. Maro ni sehatra sa ahitana taratra rehefa iara-miasa izay na ny lafiny sosialy na ny toekarena. Tonga nitsidika nisy ministra rambahiny malagasy Vetsila Androany Tolakandro ny mahazovon'ny Rosia eto Madagasikara nanamafisan'izay fiara-miasa eo amin'ny firenena roa tonta izay. Tamin'ny tondasa moa dia 50 taona izao ny fifandraisantsika amin'ny Rosia. Noho izany dia nijerena izany nanao jeritodika ny fiara-miasa ka noho izany dia huite ihany ny fivoarana izay ny fiara-miasa izany satria maromaro ihany izy ireo. Ho any amin'iny faritra loatra mangoriny kosika amin'nyity vaovao manaraka ity, mitaky roanjato tapitrisa ariary takaly ny famotsorana ireo telo mianadana ilay nankeriny tao Ambohimanarivo kommuna Morarankorome ireo mpakankeriny azy ireo. Velitaraina ireo fianakaviana ary mangataka ny fandraisana andraikitry ny mitondra fanjakana amin'ny jerena vahaolana amin'nytsorana ny havan'izy ireo. Nanao diabeta ao Morarankorome fitarainana sy fangatana tolotanana ireo fianakaviana androany. Fanazavana Santatra Diamondra, TV Plus Ambatondrazaka. Alahelo sy fitaintainana nitarika aretim-po no nahazo ity renim-pianakaviana vao terabao noho ny fahalasanana ankeriny ny vadiny. Ary ireto miravavikely ihany koa no tsy fahitana andreniny efa andro maromaro izay. Telo mianada izy ireo no lasa ankeriny. Io zazakely io ny any tiako tenenina. Marary io renina io izao noho ny etraketraky ny mpanao ratsy, mpanao kidnapping, malfaiteur. Lasa zay ekenay e, misy ny feo rehetra tonga aty aminay hoe tsy mijaly le raim-pianakavianany, tsy mijaly ireo havanay zanakay izay ny kidnapena teto Ambohimanarivo kommune Morarankorome. Foano kidnapping fa marary loatra zay kommune brevi kommune Morarankorome. Marary zay mitomany tsy androany fa hatramin'izay aiza re mila vonjy zay, mila vonjy. Ty zao zana zafikeliko ty zanako lasa ny kidnap lasa malfaiteur. Zao mampalahelo zao bady andrenina tsy matory zay na alina manontolo ireo mistara ireo mitady andrenina aiza ny zony ireo zazy ireo. Miteny ampitany filamina zay mbola miandro baikobaiko n'iza prezidant no arana. Dia be namakivaky ny tanàna ny Morarankorome fanairana sy fangatana ny fitondram-panjakana mba andray andraikitra manoloana izao fahoriana lehibe mahazo ireto fianakaviana ireto no nataon'izy ireo androany. Ny ainga teto Ambohimanarivo ny azo an'Ambaibo ary mifarina teto ny Brown kommuna Morarankorome. Mitaky 200 tapitrisa ariary ireo jiolahy naka ankeriny azy ireo. Zao tolotana zao tompo dia fangatana satria efa tsy misy tsony ny vola eo am-pelatana satria 200 tapitrisa be zao no nitakindry zareo a satria ny rayndra zazakely eo tamin'ny 2015 dia efa nyvonona no foaty vokatra zao zava-piseho mbola toy izao koa dia zao a. De ny zanany anakiroa miaraka amin'ny vinantony anankiray a dia mbola lasa niry zareo koa. Ka noho izany zay prezidant dia le fivoriana zany efa tsy ela be le fivoriana fa tonga dia action no angatanay aminao satria tena mangidy sady mafy satria mbola misy zazakely mbola mila nyreniny satria minono ny zaza. Ny tety trano nangataka fanampiana menona ilay 200 tapitrisa ariary amin'nytsorana azy telo mianadandroany ny fianakavian'izy ireo. Naneho ny hevi mikasika ny fanambarany filohan'ny fizafafy sady filohan'ny antenimieram-pirenena ny mpanao politika manoloana ny fangatahana atao amin'ny filoha. Tsy tokony atao takanilaina manoloana ny raharaham-pirenena ny filoham-pirenena hoy ny mpanolontsaina manokana ny filoham-pirenena Soja Jean André na Ikaleta. Efa ao anatin'ny vovonana IRD ny filohan'ny fizafafy ary tokony anaja ny fitsipiky ny antoko hoy izy. Tsy tokony ametraka fepetra amin'ny filoham-pirenena ihany koa ny fiarahana amin'ny fitondram-panjakana ary miankina amin'ny fahaiza-manao no anendrena tompona andraikitra eto amin'ny firenena. Ho kosa ny solombavim-bahoaka Naivo Raolodinina fanadinin'ny zo Rabarjona. Ka isika misy disipliny io zavatra teneninao ny azonao tenenina any ampiredaranjoely e nareo nge niaraka tany mananjary manina zany tsy tenenina aminy fa publika ianao miteny manao santage tsisy dikany aminao zany ny faritra rehetrarehetra mangataka anao folo de ganay atoly ara zany firy roa de gao telo fianarasoa fa Antananarivo roa
Itamata avrua. Nefa ni guvernement fatarosar fa ne 30 36 maximum. Au lieu de 25 na 26. Atau 60 zan. Hatera omeni pre dara de la full monareu. An fenarasua. Shati na roiani manandua. Fa zai shanganga mnareu zan. Si manandua zan zai. De full kongenai. Car a 6 provinces, ça fait 60 ministres. C'est un petit nom Ottawa. Mangataka noa, madame, azamano ni ono. Tsukuni se fait pecha kusa ni fiaranam ni fitura panzakan, indida fan fanwana na ni flu and radzuilin, wini suluma vamboka na evra urdin. Katena te se fe, katena maga ka flu and radzuil la kusa zane, te tukunwe, sazot na to flu left. Fasazo ni stona na toe o tuku ministeria, ti mi se peta fa, sazo fata ti fluot, fa vere sa katomen na nekwa, yukun faiza ko teknician na toa, te fluon fomiga fana na tan, te tuku no tsetol, manim batike tsan te wota futunwe, mi se ministra so wota ve tseko, ame wota avian tuliak, na fianena la laf. Te mametra ka le depute sasany hoe aha io ge femba ministra anay de sognio nefa hita zao le ministra ohatra fa tsy navita le contrat programme ka tsy tokony asiana fepetra mihitsy zany a na petsileo anao a na merina anao a na fianiana lalavy anao a na fiany toliara na fiany teko anao a tokony fahaizana sy teknika anao a no ametrahana azy tsy tokony ampiasaina amin'ny sehatra politika ny fikambanana ary tokony avahana tanteraka ny fikambanana sini antoko politika satria lasa mifangaro amin'izao fotoana izao. Tsy tokony mifangaro tsy manomboka izao a nigetsaka fikambanana satria izay nigetsaka nampiolanana teo tamin'ny le sinetura sinaturiny satria lasa miteny sasany hoe hoe tony mba olona fiany atoliara dia tsy maintsy atao ministra zay le olana amin'ilay zany tsy any fianaratsoreny io fa manerana Madagasikara de zay mba hoe tokony ametraka mihitsy filoandraratsoelona hoe izy zany anoana tsy misy fepetra amin'ity fifidianana ity a de izay zay zao nge efa be de be ny kôtikôty anaina tany amin'ny HVM fa zay le mamparatsy fatika na tany amin'ny PTP ro reo mpanao politika reo namana amin'ny teny hoe aha da anao raha olotinina ty fa rehefa TGV anao a dia mba TGV rano fotsiny dia za zao miteny anareo hoe zahako a tsy ny premier ministra ny jereko tsy ministra ny jereko fa filohana ratsoelona dia amin'ity aho zao dia miteny hoe aha raha mitsikera ministra raha mitsikera ny gouvernementa tsy mitsika fa mitsikera ny filohana ratsoelona fa za dia ny TGV boribory tany fatimo ohatra sy izay dia manohana ny filohana ratsoelona tsy misy fepetra ho an'ny Serge Jovial Imbe izay diaspora monina any ivelany kosa dia nambarany tao amin'ny pejiny androany fa raha ny fahazahoana ny kabariny filohan'ny antenimiera-pirenena sady filohan'ny fizavafi dia tsy malagasy ny diaspora sady tsy manana fahalalana sy fahaizana hitondra ny anjarabrikiny ho fampandrosoana ny firenena nefa kosa amin'izao dia misy ny fikasana ampifidiny diaspora ampanajana tanteraka raha matoa filohan'ny antenimiera-pirenena no itenenako fa ianao dia anisan'ny antsoina hoe chef d'institution izay nampitambatra ny vahoaka malagasy rehetra fa tsy natao ampizara azy ireo ny tenako manokana Serge Jovial Imbe dia anisan'ny rosokajon'olona mandala ny sotoavina malagasy sady ihany koa mandala ny atao hoe valeur républicaine citoyenne et démocratique tiako ampatsehivina eto fa ny ao amin'ny savaranandro ny lalam-panorenana dia manambara tsara resy lahatra amin'ny tokony iverena ny fiarahamonina malagasy amin'izay iandohany ny maha izy azy sy ny maha malagasy ary idirana amin'ny rafo baovaon'izy ireo ny taonarivo izay hitehirizana ny sotoavina sy fotokevitra nentim-paharazana mifototra amin'ny fanahy malagasy ahitana ny fitiavana sy ny fihavanana ny fifanajana ny fitandrona ny aina ary manome hasina ny fiainam-piarahamonina tsy misy fanavakavahana ara-paritra ara-piaviana ara-poko ara-pinoana ara-piriakevitra politika ary tsy anavahana na lana ny vavy eny raha matoa filohan'ny antenimiera-pirenena ny diaspora tompoko dia malagasy mitady ravinahitra manam-pitiavana ny tanindrazany sy ny fampandrosoana azy ery lehibe ho an'ny firenena fa tsy sakana ny diaspora afaka mitondra ny fahaiza manaon'izy ireo sy ny experiensy ho an'ny firenena iombonana
fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagascar anasana ny soja gendre di Kaleta mpanolotsaina manokana ny filohan'ny repoblika filohan'ny antoko li araiky ka isika misy disipliny io zavatra tenenao ny azonao tenenina any ampire darajoely nareo nge niaraka tany mananjary manina zany tsy tenenina aminy fa piblika ianao miteny manao santage tsisy dikany aminao zany ny faritra rehetrarehetra mangataka anao folo de gnanay atoly ara zany firy roa de go telo fianarasoa Antananarivo roa Itamatavy roa nefa ny gouvernement fantatrao tsara fa ny amin'ny 30-36 raha anao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alatsinainy 7 febroary aorian'ny vaovao arak'izany dia ny mpanolotsaina manokany ny filohan'ny repoblika sud Jean André na I Kaleta no vahiny Abraham Razafy ao anatin'ny fandarana manokana any ho alina aorian'ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy hotsindriko tsara zany fa dia aorian'ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy no anarantsika iny fandarana manokana iny ary nisy vaovaopatra izay fana arakitsika isaky ny alatsinainy dia ao arinina ny izay fandarana manokana izay no anarantsika azy eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray trano mandidina ny 20 tafo amin'ny fokontany ampefiloha ambodirano ao amin'ny boriboritany fahefatra eto Antananarivo renivohitra no nahazo filazana fandrodanana raha ny fitarainan'ny mponina nisy ny vidy ny tany nanorenan'izy ireo trano ka mahatonga izao ady izao ihany koa fa ny tany sainge efa nifanarana tamin'ny tompony tany nijanonan'izy ireo raha ny fanazavana atrany tsy misy hidiran'ny tompony andraikitry ny fokontany ihany koa nifanalana ireo mponina ireo afa mifanojo amin'ny fotoana hitantanany fotsiny ny fotoana nalany ny tompony tany ireo nanorina trany ireo araka ny nambarany lehibe ny fokontany ny ampe filoha ambodirano eo amin'ny fandraisam-peo ny andrararasoa asiny sary ny omegarany abjaona efa 10 taona no nanorim-ponenana teto amin'ity toerana ity ao anatin'ny fokontany ampefiloha ambodirano anatin'ny boriboritany fahadimy eto andrenivohitra ireo mponina 20 tafo hoesorina amin'ny tranony raha nambarany solotenan'izy ireo misy ampahany amin'ireo trano no vita amin'ny briky ary vita amin'ny hazo kosa ny sasany tsy manana taratasy mahazy ireo ny tany ireo mponina ireo nampanatsoin'ny fokontany nefa ireo mponina fa ilain'ny tompony tany le zay zany a rehefa nampiatsony prezidan zay a de tonga tany amin'ny fokontany de zao ny teny nataony fantatrareo ozy zany kolonel zany zany ozy mividy amin'ity tany ity ka noho izany ozy a de mandroaka anareo iala eo zay izy ozy fa raha ny tena marina ozy a androany de androany nareo a forsa ny nanala anareo teo ka noho iza ozy a avamiko de name fotoana fepotoana 20 andro a ozy talohan'ny krismasy zany io de zay tena mitebiteby isan'andro zay tsy manana taratasy fa mipetraka fotsiny teo zahay a zay zao efa misy mampiroory eto ary le olona mampiroory anay tsy matahotra migadra de andravanitsaninay efa tonga eo foana izy isamaraina anao tambony analanitsaninay nambarany lehibe ny fokontany eo ampefiloha ambodirany kosa fa tsy misy idirany mpitantana ny fokontany ny fanalana ireo mponina ireo amin'ny tranony ny tompon'ny tany izay manana ny taratasy feny mahazy ny tany no manala azy ireo amin'ny toerana io noho izay anangana tamboa mefy ny taniny no amafisiny lehibe ny fokontany fa efa nahazo onitra avy amin'ny tompon'ny tany ihany koa ireo olona ireo saingy tsy mbola niala tamin'ny tany any tsy manana fahefana anala azy ireo ihany koa ny mpitantana ny fokontany fa nampilaza ny zava-misy ahafahan'izy ireo miomana fotsiny hoy hatrany ny fanazavan'ny lehibe ny fokontany ireo fotodrafitrasa no nahitana fahasimbana fa tsy nisy kosa ny ainana foy to amin'ny distrika ny fanadina nandritry ny fandalovan'ny rivodoza fredi efa miroso amin'ny fitsidiana sy fanarenana ireo fahavoazana ny mpikambana anivon'ny gouvernement ka nanatanteraka ny anjarany sy ny to amin'ny distrika ny fanadina sy vopeno ny minitry ny atany sy ny fitsanjaram-pahefana azo lazaina onaomby kokoa ny paikadinentina hiatrehana ny loza tamin'nyity indray mitoraka ity
ranita teny fotiny hoy ny ministra ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana tokely Justin eo amin'ny fandraisam-peon'ny Gracia Andriatsitoerina. Azo lazaina hoana herivaika ilay rivodoza Fredy saingy tsy namela takaitra mavesatra teo amin'ny distrikan'ny fanadina sy voipeno tsy nisy ihany koa ny ainana fohy fa ireo fotodrafitrasa no nahitana fahavoazana. Araka ny baikon'ny filoham-pirenena dia efa midina hifotony mitondra fanampiana ho an'ireo niarambony sy mijery ireo fahavoazana ary miroso amin'ny fanarenana ireo mpikamana eo anivon'ny governemanta. Raha ho any eo amin'ny distrikan'ny voipeno dia nanome tokony ministry ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana tokely Justin fa tsy maintsy amboarina ny tranom-panjakana izay simba ny rivotoza. Ho amboaritsika io rezidansy eto a voipeno izay fanagana iombonantsika rehetrarehetra ary manatantara amin'ity distrikan'ny voipeno ity ka tsy ho apetraka antsika ho simba ohatran'io izy io a fa ho amboaritsika amin'ity taona tia mba irehareha'ny vahoakan'ny voipeno a ary mba ho voninahitra antsika rehetrarehetra ihany koa. Teto ihany koa ny ministra ny atany sy ny fitsinjara-pahefana dia nanentana ireo vahoaka amin'ny fidirana ao anatin'ny lisitry ny mpifidy. Izao dia fotoana fagnomanana fifidiana, mila misoratra anarana anatin'ny lisitry ny mpifidy atsika. Mino zaho fa efa tonga tany amin'ny fokontany misy atsika ireo izay mpanoratra anarana any anatin'izay lisitry ny mpifidy izay. Raha ohatra mbola misy amintsika reo tsy tafiditra anatin'ny lisitry ny fifidiana dia magnataogna ny biron'ny fokontany. Iza kosa ary isika dia anaraka ny resabe. Ny fondrona fil d'info 24 sur 24 heures ny enjana rehefa tratra mangalatra fiara. Mpangalatra fiara tratra ny isan-taonandro teo teo amin'ny Sacré-Cœur Mahavatsy Toliara raha vao nivoaka ny fiara ilay tompony fa akaentana any an-trano tonga dia niditra tao anatin'ny fiara ity lehilahy ity ary namelona ary saika hitondra mihitsy no tratra n'ilay tompony. Tonga moa dia mody adala tampoka izy. Nipedy ny Marino Rajaonina Sambava ray mpianakaviana ataon'ny fianakaviana abao miefana mampetsipony mponina. Misy fotoana mihetsika kely ny aretin-tsainy dia toy izao avy an-trano no asetry ny fianakaviany nefana eo azy izany aretina mahazo azy tsy mbola nandratra olona na nanao herisetra fa nahoana loatra no atao toy izao hoy ireo mponina ao Ambavala kommunina ambanivohitra Antsahavarobe ity ray mpianakaviana ity. Ny zanany vavokely hitantsika amin'ny sary no mba onena ka mampisotro rano azy isaky ny mangetaheta. Ny vadiny koa amin'izany dia bevoka ary efa manisa andro sisa dia hiteraka. Ny tian'ny mponina tongavana dia somba ny mpitondra indray no afaka hiteny ny fianakaviany ka mba mitady zavatra hafa atao amin'ity ray mpianakaviana ity fa samy olombelona mahay marary hoy izy reto. Nipetiny lasasy info formation en implantologie dentaire Madagascara fombiazana ho an'ireo odonto stomatologiste tsinitsany tombony isan'ireo mpitsabo nify mpanamboatra sy mpametaka solonify noho ny fampiofanana implantologia karakarainy ny vondrona tarihany docteur Franky Radisson ny efatra amby folo hatramin'ny 28 febroary lasa teo. Fifanana noentiny docteur Bernard Barthe ka nafahan'ireo stomatologa dentiste misy 28 nampitombony fahaizany sy nitraikefany amin'ny fametrahana amin'ny fomba omomby ny solonify amin'ireo marary nify. Ny vondrona voafafana ville d'info ofisialy fisolokiana olona efatra nitratra ny zandary tao amin'ny brigady Talatamaty Omaly nanao fisolokiana sy alatra kisoa. Olona mpipikisoa no saika solokiana izy ireo. Rehefa raikitra ny fampivarotana dia nafatratra tao anaty fiarany kisoa. Lasa nirifatra nitsoaka avy an-trano izy ireo ka tsy tratra antso intsony. Rehefa natao ny fikaroany dia tratera tao an-tranona vehivavy lehibe iray teny Ambohimanarina daholo ireo kisoa miisa fito. Ny vondrona voafafana ville d'info ofisialy tranga tao an-dasibe. Ray mpianakaviana iray no tratra nangalatra koa tao an-dasibe kopahina. Maro ireo faly satria isan'ny mampiaiky ireo mponina ity mpangalatra akoho kaikilahy ity. Ny vondrona ville d'info en 24 sur 24 heures olona nisandoka ho dokotera nankany 5,000 ariary ilay marary tamin'ny consultation saika maty ilay olona raha tsy voatsabo aingana. Nolazainy fa 14-27 ny tension'ilay olona kanefa tsy misy isan'ny tension izany. Aretina roa hafa koa no lazainy fa nahazo azy.
Rehefa natao anefa ny fizahana ara-medikaly, tena izy dia zaza antsosokoditra grossesse extra-utérine na GEU no nahazo ilay ramatoa izay mahafaty raha tsy voatsabo aingana. Ny pejy alibino Madagasikara mpakanan-keriny zaza variry nalain'ireo tsy matahotody ny ampahany rany. Toy ilay raharaha fanafihana sy fakanan-keriny zaza manana toetena variry izay nitranga ny voalohany volana febroary lasa teo to amin'ny distrika ny Vangaindrano. Hita omaly tao amin'ny fokontany Andriabe, komina ambanivohitra Ambatolahy, distrika ny Osy ilay zaza. Marina fa tsy nisy niala ny taovany fa ny ampahany rany no notroan'ireo tsy matahotody ka olona dimy nefa voasambotra ary mbola misy olona efatra hokaroina. Izany dia vokatry ny fiaramiasa teo amin'ny olona tsara sitrapo sy ny fitaleovam-paritry ny polisy pirenena Iorombe. Isaorana itoana moa ireo nanome agny vaovao nahazoana izao vokatra izao. Ny pejy Mikaelis Kami vaovao misongadina ao Toamasina, taksi borisy iray niala olona mamo tamin'ny lalana teo ny alalelany Antsapanana sy Moramanga lalam-pirenena faharoa ny alina teo ka nivadika. Kananjo tsy mamo akory ilay lehilahy fa mety saika angalatra ihany ka fiaramandalo ka modina anao sary mambo. Tehitra moa ireo vokin'olona dia ny fandimby ny taroka azy. Marina moa fa tsy nisy ainana fohy ilay taksi borosy nivadika. Ny vondrona vaovao farany findainam-po ofisialy arabainy Rakoto Be Kristina Ankoay nahazo ny titre finalista na ka 2023 ao amin'ny Virginia Academy ao USA moa izy no manohy ny fianarany amin'izao raso azy. Ny vondrona vaovao farany findainam-po ofisialy nakotrika ny fitsenaina ny Kotroro sy ny mpilalao ny Baria teto Ambalavao fianarantsoa. Miroborobo ny tontolon'ny fampianarana ho manana ra avaratra faritra Analanjorofo ny Sabotsy teo no natao ny fitokanana fotodrafitrasa amin'ny efitrano fianarana Masikotsy Miankina iray. Efitrano fianarana misy rihana ahitana efitra sivy sady nentina namaranana ny andro ny sekoly tany an-toerana. Anisan'ny nahitana izany ny mpandraharaha Razafindrabe Vivien José izay manao tokoa amin'ny fampiroboroboana ny sehampampianarana ao Analanjorofo iray manontolo. Eo amin'ny sehatry ny fizahantany, manomboka miarana sy kelikely ny fizahantany ao Sarjantoliara raha nitatry ny tompony hôtely ao amin'n'ity toerana ahitana torapasika miavaka hôtoliara ity. Efa nihabetsaka ireo mpizahantany tonga nitsidika ny toerana nanomboka ny volana jolay sy aogositra 2023 lasa teo, indrindra fa ireo teratany malagasy monina any ivelany ka nanao fialan-tsasatra tatia tanindrazana. Manao ny antso ny amin'ny tokony ampitombonina ny sidina mampitohy ny La Réunion ihany koa ireo mpitantana ny hôtely mba hampitombona bebe kokoa ireo mpizahantany vahiny ho avy eto Madagasikara, indrindra ho avy amin'ireo nosy rahavavy. Fanadihadiana. Anisan'ireo toerana manana torapasika miavaka sy manana toerana fialatsasatra misarika mpizahantany ny ao Sarojantoliara. Tahaka ny toerana fandraisana vahiny rehetra, nisedra fahasahiranana izy ireo nandritra ny krizy ara-pahasalamana vokatry ny COVID-19 saingy efa manomboka miarina tsikelikely amin'izao. Ny volana jolay sy aogositra 2023 dia ireo malagasy avy any ivelany tonga teto Madagasikara no voasarika nitsidika ny toerana. Ny volana septambra kosa no nihabetsaka ireo mpizahantany vahiny ka mbola nitohy izany hatramin'ny janoary 2023 teo. Principalement juillet août ce sont des malgaches de la diaspora en Europe, France, qui ont invité leur famille qu'ils n'ont pas vu certains pendant deux ans et demi et qui les ont invités pour aller sur les bords de côte. Donc juillet août on a vraiment une clientèle de ce type là. Et à partir du mois de septembre, on a eu un retour, un petit retour de touristes internationaux. Je pensais que septembre allait être un mois vraiment très très calme. C'est reparti un petit peu, c'est pas 2019 comparativement, on en est loin encore, mais il y a eu une petite activité commerciale jusqu'à la fin de l'année. Deux vols par semaine, le vendredi et le lundi, avec des 737, donc 180 places. Si on regarde les chiffres, il commence à avoir un peu de monde avec ces vols. Et c'est vrai que nos amis réunionnais sont acclimatés. Ils sont très contents de venir ici. En 2019, pour l'ensemble de mes confrères, c'était presque plus 30% de chiffre d'affaires. Donc ce qui était très important, plus 30% de chiffre d'affaires grâce à ces deux vols de la Réunion. Niakatra 30 isanjato ny volanitra tamin'ireo hôtely vokatry ny fiverenan'i Sidina izay mampitohy mivantana amin'ny nosy La Réunion. Maro tamin'ireo mpizahantany anefa no nitaraina
satria efa manodidina ny 60 isanjato ny tetibolan'izy ireo no lany amin'ny vidiny tapakilana fiaramanidina fotsiny. Manao ny antsony amin'ny tokony ampitomboana ny sidina mampitohy amin'ny La Réunion araka izany ireo mpitantana ny hôtely mba ampitomboana bebe kokoa ireo mpizahantany vahiny ho avy eto Madagasikara, indrindra fa avy amin'ireo nosy rahavavy. Mila jerena kosa nefa ny sarany tapakila ho ny mpitantana ny hôtely. Même des hôtels qui font des bonnes prestations, quels que soient les budgets du reste, mais il faut qu'on ait des prix pour attirer les gens, des prix de transport qui soient cohérents. Voilà, pour pas démultiplier le prix global, hein, puisque un voyage à Madagascar, en général, c'est minimum 2 semaines, jusqu'à 3 semaines, voire plus. Le prix des billets, il ne faut pas qu'il dépasse 60% de la prestation globale parce qu'on est en complet décalage par rapport à d'autres destinations. Au départ, l'Europe comme Maurice, où les prix d'avion sont beaucoup moins chers que pour venir sur Madagascar. Donc tout ça fait que on va rester optimiste, hein, par rapport à ça, mais simplement il faut que ça soit pris en compte, intégré dans une politique de développement touristique sur Madagascar. Anisan'ny tsitika an-toerana tao Sarodrano ny ekipa nivondrona TV Plus Madagascar izay notarihin'ny filoha-talehan'ny jeneraly Nicolas Rabemananjara. Efa manomboka maharefa mandrehana maro ireo hôtely manomboka amin'ny volana aprily 2020 indy. Mahatoky ireo mpandraharaha amin'ny sehatry ny fizahantany ny amin'ny fahatongavan'ny mpizahantany amin'ny taona 2020 ity raha ny fanazavana hatrany. Fa adino amin'ny fandraisana an-tanana ny marary ny COVID-19 ny mponina any amin'ny fatin'ny tapany atsimon'ny nosy raha nitatitry ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ny fandaranasan'ny firenena mitlambana ho an'ny fampandrosoana na ny PNUD. Mbola olana amin'ny fahazahoan'izy ireo fitsaboana araka ny tokony ho izy ny fahasarotana amin'ny lalana sy ny fahalaviran'ny toerana misy ny tanàna sasany ho fanatsarana sy fampitaovana ny zo azo fitsaboana amin'ny malagasy rehetra. Manome fiara fitsaboana mandendena klinika mobila ho an'ny hôpitaly lehibe misy adimy any atsimonosy ny PNUD natao hijery ireo marary ny COVID-19 lavitry ny tanàn-dehibe ireo fiara fitsaboana izay natolotra tamin'ny fomba ofisialy androany ireo iandraralasosy omekarnepton. Tsy mbola fongotra tanteraka eto Madagasikara ny koronavirus na dia somary mangina aza ny fanentanana samihafa. Mbola misy ary mamono mahafaty ity aretina ity raha ny fanamafisan'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ny fandaharanasa ny firenena mikambana ho an'ny fampandrosoana na ny PNUD. Tsy mitovy ihany koa ny fahazoany ny mponina fitsaboana amin'ny koronavirus eto Madagasikara. Anisan'ny mbola ambany ny tafahazoana fitsaboana ho an'ny mponina any amin'ny tapany atsimonosy. Fantatrika eto Madagasikara fa maro ny saridalana anatin'izy ireny aho. Izay ny antony hoe mifampiresaka tamin'ireo mpiara-miombona antoka ministera dia nahazo an'ireto klinika mobila anaky efatra ireto ny ministera izay fanomezana avy amin'ny PNUD atao anatin'ny cadre ny aty tamin'ny COVID-19. Efa nanomboka tamin'ny COVID-19 no nalefa le fanamaliana an'le appel zany a fa zao izy vao tonga eto Madagasikara. Ho fanampiana sy ahazoan'ireo mponina lavitry ny tanàn-dehibe sy amin'ny toerana saro-dalana fitsaboana ara-dalàna nanome fiara fitsaboana mandehandeha na ny klinika mobila ho an'ny hôpitaly lehibe ao Toliara, Betroka, Ambovimbe ary Taolagnaro ny PNUD. La dotation que nous faisons actuellement s'inscrit en particulier dans cet effort de réduire les inégalités et le renforcement de la résilience dans le contexte complexe et global de la pandémie de COVID-19. Cet appui s'aligne aux réponses coordonnées du système des Nations Unies pour contribuer à la réponse nationale à la pandémie de la COVID-19. Nous tenterons en juin de faire mise en attente des fonds officiels de l'UFTOVNAIREO. Fahiny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny talata 28 febroary 2022 aorian'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy Aldini Ralamseheno mpampiofana makasika ny fiompiana. Ny tanjonay dia hoe ampy anao ao an-trano ilay izy a, kanefa ianao mbola afaka mivarotra any ivelany. Dia amin'izay fotoana izay sady ampy hoaninao ilay izy no misy vola miditra ao aminao zany. Dia misy fenitra fotsiny zany arahana
Iny fenitra raha antsika iny ohatra hoe folo ny isan'ny ao anatin'ny iray metatra kare ohatra, raha ohatra ka ny akoho poulet de chair izy amin'ny kely iny, ny ohatr'izay koa ny akoho manatody lava izy dimy metatra kare, ny fiompiana kisoa izy ray isaky metatra kare raha ohatra ka kisoa atavizina, raha kisoa ampiterahana izy de telo isaky ray isaky ny telo metatra. Ny talata valo amby roapolo febroary telo amby roapolo sy roa arivo aoriana fotoan'ny fampalambam-bavao amin'ny fiteny malagasy andiny Ralamisy. Arak'izany dia Ialdini Ralamisy no vahin'ny fandarana manokana indray dia fandarana ho aranao raha mpitso aorinany fotoan'ny fampalalam-bavao amin'ny fiteny malagasy raha mpitso talata valo amby roapolo febroary telo amby roapolo sy roa arivo. Ny tapatapany olona miisa folo no voasambotra ny zandarimariam-pirenena nandritra ny hetsika fampandriantany no tanterahina tao amin'ny boriboritanin'ny Zamanjara ao anatin'ny kommuna nosy be Elville, hetsika izay nanomboka ny 20 febroary hatramin'ny 25 febroary lasa teo. Olona miisa folo no voasambotra nandritra ny hetsika. Nisy tamin'izay ireo no mpivarotra zava-mahadomelina, mpikambana amin'ny tambanjotra Ziola, mpangalatra ary nitazona zava-mahadomelina. Rongony maherin'ny 5 kilao sy finosana rongony, maherin'ny 50% ihany koa no sarony nanandritra ny hetsika. Izany hetsika izany moa natao mba hisian'ny fandriam-pahalemana anatin'ny prefekturan'ny Nosy Be. Eto moa izay dia manentana antsika vahoaka mba hanome loharanom-baovao maro-potitra ahafahana manao intervention faran'izay malaky mba hisian'izay fandriam-pahalemana izay amin'ity tananantsika Nosy Be ity. Ary eko eto moa fa ny fanomezana vaovao dia tsy ambaratelo eo amin'ny fanome vaovao sy amin'ny ampitandron'ny filaminana mba hisian'ny fiarovana ny ain'le mpanome vaovao. Marihana moa etoana fa ireo olona izay tratra ireo dia efa natolotra ny fitsarana ary voatazona vonjy maika avokoa. Andihany voalohany ny hetsika no tanterahina ny herinandro lasa teo araka ny fanazavana trany. Mbola itoy noho izany ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana saingy iova ny fomba fiasa sy ny toerana anatanterana ny hetsika. Maro ny mpianatra avy aty amin'ny faritry Menabe no mandranto fianarana ambony any amin'ny faritra hafa toy ny any Fianarantsoa. Efa misy ny fikambanana hivondronana ireny mpianatra ireny eny an-toerana, fikambanana izay najoro manokana mba hanamafisana fihavanana sy firaisan-kina. Ny fifanampiana eo amin'ny famitanan'ny fianarana sy ny fiatrehana ny fiainana andavanandro indrindra ny lafiny sosialy. Isan-taona dia misy ireo tanora mpianatra vao afaka ny fanadinana bac no misafidy ny anohy fianarana any Fianarantsoa. Tamin'ity taom-pianarana akademika ity dia 5/80 izy ireo no indray noraisina niaraka. Lanonana bevata no nataon'izy ireo ny farany herinandro teo izay notrony ny solombavam-bahoaka voafidy tao Fianarantsoa voalohany sy ny solombavam-bahoaka ny Belo sur Serbine Rabe Manantsoa Erlala Jano. Ity farany izay nitsodrany ireto zandry zanaka ireto avitatra amin'ny farany ny fianarana rantoviny horiarehan'ny faritra ny aviany dia i Menabe. Tonga tao Nosy Varika androany maraina ny ambulance avy amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Na dia mbola ratsy dia ratsy aza ny lalana miazo ny Nosy Varika vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Fredy farany teo dia tsy nahasakana ny fandefasan'ny filoha Andry Rajoelina ny ambulance anjaran'ny Nosy Varika izany. Androany maraina arak'izany no nigadona tao Nosy Varika ity ambulance ity. Tao anatin'ny hafaliam-be no nitsenana sy nandraisan'ny vahoakan'ny Nosy Varika ny fahatongavany. Ho afaka anampy ny mponina ao Nosy Varika amin'ny vonjivoina raha sendra misy loza na trangana tsy fahasalamana tampoka ity ambulansa ity. Eo amin'ny lafin'ny kolontsaina kosa indray tsy ilaina ny fifandrafesana sy ny fiantsiana ady amin'ny finoana tsy mitovy fa tanindrazana iray ihany no iombonana ary tanjona iray no iraisana dia nampandrosoana ny Madagasikara hoy ireo mpandala ny fomban-drazana.
fotoana izao amerenana ny asan'ny fiavanana izay efa potika tanteraka ho hatrany izy ireo niroso tamin'ny fanaovana voady amin'ny fandraisana andraikitra amerenana io asan'ny fiavanana io tamin'ny alalan'ny fanaovan-tsinihy mirakitra anaty boky izy ireo rehefa miavana ny rehetra dia mora ny manarina ny firenena araka ny fanazavana izy ireo hatrany fanadadiny Gracien Jiatsitoerina sy Fetrandria Mananjara. Zary lasa fomba ny tsy fifankazahoana eo amin'ny finoana tsy mitovy ary anisan'ny fototra iray mampitontonana ny firenena izany hoy ireo mpandala fomban-drazana. Potika tanteraka ary very tanteraka ny asan'ny fihavanana na ara-piarahamonina izany na ara-politika. Anisan'ny antony mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa. Rehefa mifankatia ny vahoaka dia mora ny fanarenana ny firenena ka antony ivondronana ireo mpandala ny fomban-drazana amerenana indray ny asan'ny fihavanana. Ny zavatra tena nanesika anay dia izao hoe le fahapotehana. Le fahapoteny le fiarahamonina amin'ny ankapobeny a tsy teny koa tsika hoe iza ny tompona andraikitra na tonga an'izany fa hoy iza hoe tsika rehetra tompona andraikitra na tonga an'izany a dia tsika rehetra koa tokony tompona andraikitra amerina an'izay zavatra izay ny izay ve izany ianao fampiavana pirenena izahay tompoko dia miona anatin'ny firenena izahay tompoko fiarahamonina anatin'ny firenena raha fa miavana ve izay inantsony ilaina fampiavana pirenena izay kosa olo andraindraikitra hoe ampiavana mpiarabelona malagasy a ampiavana mpiaramelona na amin'ny alalan'ny finoana samihafa dia ampiavana izay niroso tamin'ny fanaovana voady ho fandraisana andraikitra amin'ny famerenana ny asin'ny fihavanana izay noraketina anaty boky tamin'ny alalan'ny fanaovan-tsonia ireo mpikamana ao amin'ny firaisankinany malagasy iroso amin'ny fangatahana ny kianja maitso ao Antsonjombe ihany koa izy ireo mba ho atao kianja ny fampihavanana. Misokatra amin'ny fifampiresana ny talet jeneraly vaovao ny stady tamahana ny olona ny mpiasa ao amin'ny tia rantsana ity raha ny fanazavany talet jeneraly ny stady vaovao Remitsara Tarzan. Efa nisy ny fifanantonana teo amin'ny syndika sy ny mpitantana eo anivon'ny instat ary vonina hatrany ny amin'ny fampiresahana ny mpitantana vaovao afaka manome tanana ny seny sy ny misiterany atontany ihany koa ny eo anivon'ny instat amin'ny fanomezanareo antotanisa ilaina anamorana ny fanisana ny fidy indrindra amin'izao taom-pividianana 28 izao ndrotsaina androany ny famindram-pahefana teo amin'ny talet jeneraly ny instat teo aloha sy ny talet jeneraly vaovao natrehan'ny mpanao gazety sy Belarandriamazava sy Fetra Andria Mananjara. Tsy maintsy misy ny vahaolana momba ny raharaha na misavorovory ireo mpiasa tao amin'ny instat ka tanjona ny tsy iverenana ny tranga toy ireny intsony hoy ny talet jeneraly vaovao misokatra hatrany amin'ny fifampiresahana ny talet jeneraly vaovao amahana ny olan'ny mpiasa akoatra izay isy any koa ny fanamafisana ny fampiofanana ny recyclage. Zava-dehibe ngamba ao anatin'izay dia ny fifampiresahana efa mifampiresaka izany izay amin'ny syndika dia ihany koa ny collaboration ny fiaraha-miasana amin'ny ministera izany sy ny fitondram-panjakana dia tsy misy afa-tsy ny fifampiresahana ihany izany izay no vahaolana tena ahitana solution fa tsisy vitan'ny fifampiresahana izany raha entre ny mpiasa syndika ny izay atao amin'ny direction générale ministère dia ny rehefa mifampiresaka dia eo ihany koa partenaire isan-karazany izany a dia tsy maintsy mahita vahaolana foana ho andreo droit privé ireo ary mihitsy manateny izay fa mahita solution izay ao anatin'izany. Amin'izao taona 28 izao izay taona manan-danja ho an'ny firenena amin'ny fiatrehana ny fifidianana afaka manome tanana ny seny sy ny ministera ny atany ihany koa ny instat amin'ny fanomezana ireo antotanisa ilaina namorana ny fanisana ny fidy. Isika koa efa alerany alerte de la technologie izany a dia ny donné izany ny essence ana donné tena anisan'ny zava-dehibe a dia ny plateforme na harmonisation tokony mba mitovy daholo ny fomba fijerany rehetra dia ny définition ny indicateur sy ny karana dia zay zany a tsy maintsy anamafisana ny fiaraha-miasa zay zany ngamba dia ny hitako hoe zava-dehibe an'izany anatin'ny fanamafisana ny fiaraha-miasa fa tsy maintsy misy foana apport hoentinay na amin'ny olona na ara-pitaovana na amina resaka teknika mifamezan-tanana amin'ny ministera ny intérieur sy ny seni amin'ny fampandehanana zany élection 2023 zany a na amina donné na nombre ohatra azonay amena koa zany a resaka système d'information géographique fampizarana zany zavatra rehetra zany a zay tsy maintsy bika mahafatambara. Androany no nitontosaina ny famindram-pahefana teo amin'ny talet jeneraly teo aloha sy ny talet jeneraly izay efa voatendry tamin'ny filan-kevitry ministra 28 lasa teo. Isy ny fanorenana ny fifamezivezena eo amin'ny mpandehan'ny tongotra sy mpandeha bisikileta ary ireo ho mandidina ny sekoly eto amin'ny kaomina Antananarivo renivohitra.
Mazo vana kokoa ireo mpandeha an-tongotra mpandeha fiarakodia sy eny an-dalambe ka very anjara ireo mpandeha tongotra sy ireo bisikileta. Hitantaratra ihany koa amin'izao fotoana izao ny FSC ny loza mpifamofisana matetika izay anisany hiarana izany ireo mpianatra mampita arabe. Niditra an-tsehatra ampirindra izay famezivezena izay ny kommune Antananarivo renivohitra toana ny AFD amin'ny alalan'ny vatsy mitentina 8-3 tapitrisa euro anatanterahana ny tetikasa anamboarana ireo sisina arabe ho an'ny mpandeha ireo Elisa Hermann eo amin'ny sarin'ny Eric Ranefson. Anisan'ny mampisongatra ny lozam-pifamoivoizana mahavoakasika ireo mpandeha tongotra ny akelin'ny sisin-dalana indrindra eny amin'ny toerana be fifamezivezena eto Antananarivo renivohitra. Isan'ny antorana tanterana ity tetikasa fanamboarana ny sisiny arabe vatsian'ny Agence Française de Développement mahakasika ny fijerena akaiky ny mpandeha tongotra an-dalambe eto an-drenivohitra. Anisan'izany ny fanitarana ireo sisina arabe izay fivezivezen'ny olona maro amin'ny andavanandro mba hampirindra ny fifamezivezena eo amin'ny mpandeha tongotra sy mpandeha bisikileta ary fanatsarana ny manodidina ireo sekoly mba hisoroana ny loza mety ahazo ireo mpianatra madinika. Ny fanampiana io dia fanampiana ho an'ny ekipa Antananarivo anatanteraka tetikasa mahakasika ny mpandeha tongotra sy ny mpampiasa bisikileta sy ny manodidina an'izay rehetra ny fanamboarana ny manodidina ny sekoly ny ivelany sisiny arabe rehetra zany a izay no tetikasa entin'ny kommunan'ny Antananarivo renivohitra amin'ny alalan'ny nosoniavin'ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola Rindra Asimbelo sy ny Masoivony Frantsa eto Madagasikara Arno Gilois sy ny fifanarana arabola mitentina 8-3 tapitrisa euro avy amin'ny AFD. Toizantsika ny fampalalam-baovao taranja basketball vaovao mafalo an'ity taranja ity. Ny fanapahan-kevitra noraisy ny fitondram-panjakana mikasika ny famelana ampiasan'ny kianja filalaovana basket ao anatin'ny kianjan'ny Bare ao Mahamasina. Hoy ny filohan'ny Ligue Analamanga no mafisiny fa teo amin'io kianja io taloha no nahafana namolavola ireo tanin-ketsan'ny basketball malagasy ka zava-dehibe indray ny famerenana izany. Raha ny fandaharam-potoanan'ny Fédération taranja basketball dia amin'ity herinandro ity dia efa hisy ny fifaninanana atao amin'ny kianjany fanaovana basketball ao anatin'ny kianjany Bare ao Mahamasina io. Fandazavana hoentiny ireo miaromanana eo amin'ny sarin'ny fetrandriamananjara. Afaliana ny antontolon'ny basketball malagasy taoriany ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny filoham-pirenena malagasy Andrajoel ny amin'ny anokafana ny kianja filalaovana basketball ao anatin'ny kianjany Bare ao Mahamasina ho ampiasaina eo anivon'ny Fédération malagasy ny titaranja ity amin'izao. Ilaza ny filohan'ny Ligue Analamanga fa zava-dehibe ny fanokafana ny kianja satria teo no nahafana namolavola ireo tanin-ketsan'ny basketball hatramin'izay ary io ihany koa no anisan'ny kianja manara-penitra raha ny eto Antananarivo manokana no jerena. Vaovao mahafinaritra ireny ho an'ny basketball satria raha antsika mahalala fa teo amin'ny terrain annexe teo ny teo Mahamasina nisy terrain tsy haiko na 8 teo na 6 a saika teo zany ny tena tanin-ketsan'ny basketball teto Analamanga. Teo daholo nandeha ny championnat dia io moa izy efa vita tsara tareo ny kianja. Efa vaovao mahafaly zany le hoe hosokafana io kianja eo amin'ny Barea Mahamasina io ary tena mahavelombolo zany ho an'ny tontolon'ny basket. Zay moa efa nangataka foana niaraka niarahana tamin'ny fédération efa nanao ny tokony nataony amin'izay zavatra zay fa ny Ligue Analamanga koa efa mba nitady lalana ihany koa iarahana amin'ny section hoe inona moa ny tsy tokony hanokafana an'le kianjany Barea ka za tena isaorana mihitsy ny amin'izay hoe fanokafana ny kianjany Barea io mba hahafahana mivelatra kokoa satria ireo zany kianja ataontsika io mahafeno fepetra. Ny Fédération malagasy ny basketball kosa no mandrindra ny fandaminana ny fampiasana ny kianja raha ny vaovao voaray ary tsy ho ela fa amin'ity herinandro ity sahady dia efa hisy ny fifaninany no karakarain'ny Fédération nakanomezana sehatra ho an'ireo mpitity taranja ity izay mitondra ny lohateny hoe aleoupe 3x3 izay misokatra ho an'ny sokajy taona rehetra. Anatin'izay vaovao ny fanatanjahantena izay hatrany voatery tsy maintsy naroso ny fandaharam-potoana rehetra ao anatin'ny fifaninanana ho an'ny mpiasam-panjakana na ny AZF hoy ny filohany satria dia andray ny lalaon'ny nosy isika eto Madagasikara amin'ity taona ity. Arak'izany dia ny fahavalo ambin'ny folo ny volana martsa ho avy izao dia efa tsy maintsy miditra amin'ny fifaninanana paritra ireo ministera rehetra etsy ankilan'izay. Isy ny fanamafisana ny fitsipika amin'ny fety fifaninana ity amin'ity taona ity ary hoentra kokoa ny fanarama maso ireo mety mpandika lalàna. Fanazavana ny fandraisam-peon'ny Romy Armanana.
tutulul ni fanatanzate na wan pesa panzaka na fantatra fa automasin. Nu andrei ni famaran ni omnisia pirenina ni rekam tilpul julai atram ni rumi ful augusta wa vizau. Pantaraptoni zei na tau i fanara kam ni tuit zavamise tom firenin. Un fuluan satria ramalan an fandaisan an Madagascar an ila lau iresa pirenina mar. Iar alți că mă fantă marmarul ni calandri misiam tiam tonatize. Dezaina tunga ni namukawi. Eu în zi de silă și în zi marma isa caraza. Dezaina na tunga ni am ni 31 jie zani. O 12 août zani. Zi național ni azef, zi ato ani tamatav. Ni dati ci miu fa fa zani dati fixa zani sa ce. Ci mandam dati cu trezi gani. Ni ankoatran izany ny analamanga izany anentanana ministera rehetrarehetra mba indray fepetra mifanaraka amin'izay satria manomboka amin'ny 18 mars izany ny lalao eto amin'ny faritra analamanga ary entanina ny faritra rehetrarehetra mba hanaraka an'izay satria tsy manam-potoana intsonitsika fa ezahana izany mba miaraka miainga daholo ny sport rehetrarehetra. Araka ny tapaky ny komity misahany ity fanatanjahantena ho an'ny mpiazam-panjakana ity dia namafy hatrany sy ny fanajana ny sokajotoana sy ny fanaraha-maso ho an'ireo mpiasam-panjakana osika izy ireo raha ny eo amin'ny lafin'ny fifaninanana kosa dia isy ny fanampiana ireo taranja hifaninanana indrindra ho an'ireo sokajy vehivavy. Eo amin'ny resaka ny zavatra vaovao zany misy ny anany miara-maso be dia be ny disiplinina mpidirina. Eo koa zany ny resaka mifotony vehivavy raha ny tamin'ny taona lasana zany taketo Antananarivo teto foana nisy zany fa amintsika mikoragna zao efa maro zany mifotony vehivavy any amin'ny faritra zany dikan'izany. Maro be zany mpandray anjara amin'ny resaka fotibaly ny vehivavy io amin'ity taogna ity. Ny rarinay dia toizany reny ny membre ny gouvernement na ny premier lehiben gouvernement na ny tompona andraikitra rehetra mba ilalao iaraka mpiasam-panjakana satria reny isany motive ny mpiasam-panjakana ilalao satria ireo ray aman-dreny ireo koa tokony hanao sport reo fa tsy anaty biro fotsy. Zay gny azoko ambara. Iza kosa ary isika dia anaraka ny zanam-pandaharana vaombolana. Toy izao indray ny voambolana ianarantsika mampiasa azy amin'ity androany ity, varo. Ny hevitry ny hoe varo dia mifototra amin'ny hoe vatra amin'ny dikany hoe tandreo milalandava. Amin'ny teny frantsay malaza azy dia ny vondroteny hoe faire preuve de prudence. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra, atao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy, lafo be ny vidin'io fitaovana io ka varo tsara mba tsy ho simba. Hitantsika ihany koa voambolana io ohatra. Ato anatin'ity fehezanteny manaraka ity, aoka ho mailo, samy varo rehefa mitondra kitapo sy poketra rehefa mandeha eny an-tsena, fa betsaka mpanao sito mahery. Rehefa fantatsika ary ny hevitry ny hoe varo, izay midika hoe tandremo lalandava, dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro miteny izany, araka ny tokony ampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy, ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Satria fa tsy indrindona isika na ny kely na ny lehibe dia ho arantsika avy hatrany izao ny eo ara hoe Blaster vaovao Napolitan andramo kely analohe ny Blaster mamy mety chocolat Blaster ayany Blaster atrany tiny FCC créé fabrique sur mesure toute menuiserie en mélamine et des rideaux personnalisés à prix d'usine vous accueille dans son showroom à Ndoutapenak FCC l'idée de vos rêves. Tini, fantar fa ilaina ny borosy ny fintelo isan'andro isaky ny aorian'ny sakafo ampiasan'ny dentifrice formula 1 2 3 formula nify salama sy madio. Tini, tango taratao ny afarany ny ao anatiny chocolat fotsiny ny gofrety mikarepoka tsara tsy lalanina tango tiako koa zany. Tini, bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin nouveau TB ou risque box 3, en tant que rien n'a mis pharmacie Pergola. Ciao, now. Oh, hein. Moteur. Action. Vas-y, dis-le. C'est à ton bas, tiens-toi. Et ton bretou, puis où est-ce que tu es là? Ton bretou, tu es là, mon équise, mon piscine, là, tu es là. Tu es là, tu es là, tu es là. Qui est là? Tu es là, tu es là. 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 Bonjour, canario, tico? Tico,
Aza mamany ny kalamanjana, aza mangery ny kalamanjana. Ilaina trano ny fitandrona ny fahasalamana. Coupé. Dans la boîte. Aorin'ny zanabanarana asongadina anatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao dia tsy toy ny mahazatra antsika isaky ny alatsinainy fa isy aloha ny fandarana manokana oarahantsika aorian'ny fotoan'ny fampalalam-baovao izay andraisan'ny Abrahama Razafy ny mpanolontsaina manokany filoham-pirenena Sud Jean André na Ikaleta izany. Aorian'izay koa isika vao anaraka ny vaovao amparitra toy ny mahazatra. Dia izay ihany koa noentiko amarana ny fiarahana aminao amin'ity alina ity isantatra lantony iriniana kosa mbola hiaraka aminao ao anatin'ny songadina. Mandra-peona ary tompoko. Fotoana ny songadina ary sika izao laharam-pamehana ao amin'ny fampandrosoana ny famokarana herinaratra manerana ny nosy. Mbola maro anefa ireo tanàna tsy misitraka izany eto Madagasikara, indrindra fa ireo tanàna mitokamonina. Anisany sakana amin'ny fanatanterahana ny asa fampandrosoana ifotony tsy fisian'ny herinaratra ka mahatonga azy ireo tsy mivoatra. Anisy moa ny fiaramiasa teo amin'ny Madagasikara sy ny Banky Afrikana ao an'ny fampandrosoana amin'ny fanarenana izay olana amin'ny herinaratra izay fanazadiany Eliza Herman eo amin'ny sarin'ny Eric Ranson. Fototra fanamandroso ny fisitrana herinaratra ahitana vokany sy fiovana lehibe eo amin'ny fiainana andavanandro. Ny fananana izany indrindra ho an'ireo tanàna izay mbola tsy nisitraka izany hatr'izay. Raha nambaran'ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bolo, vola mitentina 2.5 tapitrisa dolara no voarain'i Madagasikara tamin'ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana ny famokarana herinaratra ho an'ireo tanàna mitokamonina sy fanamafisana ny fifandraisana ny tambazotra fampitana herinaratra ho an'ireo tanàn-dehibe. Elle a un impact direct sur la qualité de vie au quotidien, mais également sur l'accès à l'éducation de qualité, à la santé, à la sécurité alimentaire, à la lutte contre la pauvreté et à l'amélioration des moyens de subsistance. Efa nisy ny andiany voalohany ho an'ity tetikasa ity ary miditra amin'ny andiany faharoa kosa ny onivon'ny ministeran'ny angovo sy ny akorana hafo amin'izao fotoana izao izay miompana amin'ny fifandraisana ny tambazotra fampitana herinaratra eo amin'ny Antananarivo sy Antsirabe raha ny fanazavana. Tanàna 5 sy mponina 2 sy 4 alina no hisitraka herinaratra ara-dalàna amin'ny alalan'ity tetikasa ity voakasika izany ny kommuna Soanindrarina, Amboindranandriny, Ambatomena ary Amboimiarivo raha ny loharanom-baovao. Tsisy intsony ny fahatapahana amin'ireo tanàn-dehibe ireo dia manaraka izany koa ilatsaka any Antsirabe koa izany io, izany hoe ireo réseau rehetrarehetra ireo izany interconnecté. Dia hotoizantsika izay ilay toanteneny teo a, hotoizantsika mety hatrany fianaratsoala izy aloha hiakatra izany dia hitina makany Mianatsimo, makany Toliary a, dia anyriana any a mety Pristin Makatra indray rehefa mialavany a amin'iny Anjorobe sy ny rehetrarehetra iny dia taritina mianavaratra indray ilay izy a, dia nitanjona ametraka ny autoroute na tambazotra any ariana any a interconnecté any Madagasikara. Mbola isy ihany koa ny andiany fahatelo amin'nyity tetikasa ity amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana hatrany raha ny loharanom-baovao.
Dia izay indray ary tompo kilasy tompoko vavy no mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao isaorana sy ankasitrahana feno hatrany ny fanarahnao izany hatramin'ny farany. Mbola manasanao kosa anaraka ny hafandarana manokana aoriana izao fampalalam-baovao izao ka aza misaraka amin'ny TV Plus Madagascar. Velomoa tompo kilasy tompoko vavy.